Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alatsinainy, talata ary ny alarobia ho avy izao. Ao anatin'izay ary dia amin'ny tapany atsimon'ny nosy sy ny tendrony avaratry ny nosy iny no somary maimaina ny atmosfera fa ny ankoatr'izay kosa dia mando ary tsy marin-toerana. Mahakasika ny toetry ny andro mifandraika amin'izay ary dia ho an'ny maripana aloha hiakatra tsikelikely ny maripana ambony manakaiky ny morontsiraka atsinanana sy atsimon'ny nosy iny ho an'ny izay rahampitso izay. Ny any an-kafa moa dia tsy ahitana fiovana firy. Ho an'ny toetry ny andro kosa dia mbola hisy ny orana malefaka ny vao maraina ho an'ny faritra atsinanana, ny tapany atsimo, ny faritra Analanjirofo. Andrahona kosa mety hanana tandrifin-drahona kely indraindray ny morontsirak'i Boeny sy ny tendrony avaratry ny faritra Melaky, Andrahona any Melaky, Menabe, Sava, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanana Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i Mania. Ny ankoatr'izay dia ny masoandro no hibahan-toerana. Raha ny tolakandro kosa indray dia hisy orana mety haran-kotroka izay hialohavana tafiotra indraindray any amin'iny faritra Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky, Bongolava, Menabe, Vakinakaratra, Itasy ary ny ilany andrefan'i Analamanga iny. Somary andrahona kosa ny dianà Sava, Analanjirofo, Alaotra Mangoro, izay ho arahan'orana tandrifindrahona vitsy ho an'ny Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Ankoatra izay kosa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Mahakasika ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ary dia araka ny ambarantsika, somary latsadatsaka ny aty ampovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 30 kosa ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Aty andrefana mihoatra ny 32 avokoa izay maripana ambony indrindra izay, raha ny mafana indrindra dia 35 degré Celsius any Antsohihy any. Raha ho an'ny talata ary dia maro ny toerana misitraka orana amin'ny ankapobeny, ary ankotrika izany ho an'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany manontolo iny mahazo ny faritra Boeny sy ny faritra Melaky, Bongolava, izany hoe ny faritra Menabe ary aty amin'ny tapany avaratry ny, izany hoe avaratra atsinanan'ny faritra atsimo andrefana aty. Haka endrika orana tandrifin-drahona malefaka kosa izy raha ho an'ny Analamanga, Atsinanana, Alaotra Mangoro ary amin'iny Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Ny ho maina izany amin'ny ankapobeny raha ny talata dia ny faritra Sava, Analanjirofo, ny tendrony avaratra ary aty amin'ny Androy sy ny morontsiraky ny Atsimo Andrefana aty. Ny maripana ho an'ny talata dia 25 ka hatramin'ny 28 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka mbola mihoatra ny 32 hatrany morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia mbola ny faritra Sofia hatrany 35 degré Celsius. Ny hamarana toetry ny andro ary ho an'ny alarobia dia mikisaka aty andrefana amin'ny ankapobeny ny oram-baratra, izany hoe mahazo ny Bongolava, ny ilany andrefan'i Itasy sy Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe iny, torak'izany koa dia ahitana an'izay ny ilany atsinanan'ny Atsimo Andrefana sy ny faritra Menabe ary ny faritra Melaky. Aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana kosa dia hisy tandrifindrahona miserana, torak'izany ihany koa manodidina ny Nosy Be, fa ny ankoatr'izay dia ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ary dia tafakatra 28 ka hatramin'ny 29 indray, mihamafana ny tsikelikely ny aty amin'iny afovoan-tany iny, torak'izany ihany koa morontsiraka atsinanana 31 ka hatramin'ny 32 ary mihoatra ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, tafakatra hatramin'ny 36 kosa ny any Antsohihy any. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.